ny atesaka zay novonoina ohatrany mamono akoho dia nitofirina à bout portant maty le olona dia narinany amin'ny fanaripako. Miarabantsika rehetrarehetra ny atokantrano tsirairay avy any a tokasolo ndray ato amin'ny camp info a tokaso ato amin'ny info ivay androany a iresaka mikasika ny Madagasikara manokana asika androany nisy vidéo navokako mikasika resaka logo ilay zavatra malaza amizao fotoana zao a dia niteny hoe iverina eto ihany nazavazava an'izay satria misy mandefa MP aty de matany hoe inona moa tianao hiaviana inona dikan'le izy satria tsy de nazahoana client firy le izy olona koa le feo koa kasikasika de mety efa tonga de leo avy hatrany angamba ny olona nihaino anazy le izy koa resaka chiffre de sarotra be miditra ao an-tsaina izy resaka zay satria lavalava ihany ka mikasika an'izay ny andiandian'izay no azavaiko androany de hijanona amin'ny tontolon'ny politika ao Madagasikara sy zava-misy Madagasikara atsika androany ilay resaka moa resaka chiffre tsy de hoe resaka chiffre loatra le izy fa resaka ilay afatra miafina ambadiky ny ro chiffre sy ambadiky ny ro logo zay miparitaka ampiasain'ireo mpanao politika na ireo mpandraharaha tsy mpanao politika irery ihany mpanao mampiasa an'izany fa ireo mpandraharaha ireo mpanakanto ihany koa na izany mpilalao horeran-tsarinetsika zany na izany mpihira de samy mampiasa an'izany message subliminal zany daholo na anatin'ny audible zany na anatin'ny hainao amanjery na anatin'ny radio na anatin'ny eny amin'ny fahitalavitra de samy mampiasa ny message subliminaux daholo ny zavatra nyresana atao anatin'iny vaovao anatin'le logo iny ihany de zavatra tsotra ny resaka message subliminaux zay afatra miafina afen'ireo mpanao politika anatin'izany logo zany logo efa ny resaka teto ihany mikasika logo ana mpanao politika tokony anankiray ihany koa fa tsy voazao akory no resahana an'izany resaka afatra miafina zany fa dia misy afatra izay alefa avy hatrany any anatin'ny atodoantsika any anatin'ny sofina any anatin'ny atodoa any ampo mba ambabo asika rehetrarehetra ka ntiana ho tenenina zany ity voalohany aloha de fa miteny hoe za tsy mpanao politika ary za tsy omba ny asy ny tsy omba ny aroa neutre zany hoe mba manara-maso manaraka zava-misy ao Madagasikara manaraka zava-misy zay efa nisy tany aloha sy mba mandinika an'izao zavatra iainany malagasy amin'izao fotoana izao dia mba manana anjara borika mba apita manana anjara borika kely mba alefa mba hoenotsika mba mety angamba mba misy afaka zahoana lesoka kely mba afaka zahoana akana conseil akana solution kelikely ihany angambany hatrizay hatramizao de efa niteneniko foana fa ny etombony tany de tsy misy zava-baovao ny ao Madagasikara araka zany de tsy misy zava-baovao fa zany hoe izay mpanao politika rehetrarehetra tonga teo de nanao zavatra mitovy daholo samy nanao corruption daholo samy nanao génocide daholo samy nanonga-panjakana daholo samy nampahantra ny Madagasikara daholo rehetrarehetra nanomboka tany amin'ny fahampanjaka zany zay efa niresako matetika zay fahampanjaka tao Madagasikara dia fa niteneniko hoe autoproclamation zany tsy nisy nifidy fa natsangana ho mpanjaka nanomboka tam'izay nampisavoritaka ny Madagasikara ray manontolo miparitaka samy naka ho azy ireo vahiny satria mitovy hatrizay ka hatramizao mbola izay tsy nisy mihitsy président filoha hoe voafidim-bahoaka zany lainga raha misy miteny hoe voafidim-bahoaka 100% fa halatra daholo mitovy daholo samy nangala bato daholo na hatramizay na hatramizao ka tsy tokony ifampiteny na ifampitsara zany mitovy ihany samy antsoina hoe autoproclamation daholo za rehetrarehetra zany satria inona ny antony vahiny no mametraka ilay olona tiany apetraka eo na mangala bato izy na tsy mangala bato dia tsy de olana n'ilay vahiny fa rehefa izy no apetraka eo de izy mipetraka eo n'importe quel moyen tongavany eo
Ny zavatra manahirana sy ny zavatra tena mifokalizy ao anatin'ny lohan'ny malagasy dia la hoe frantsay. Frantsay foana zany ambadika ny rehetrarehetra ao Madagasikara. Marina fa dia nanjanaka ny Madagasikara ny France. Nanjanaka ny Afrika manontolo ny France. Ary ny frantsay dia sary-piaro amin'ny Madagasikara. Azy Madagasikara. Izany zavatra zany dia ambadika an'izay zavatra rehetrarehetra misy olana rehetrarehetra mianjady amin'ny malagasy dia mifoana ny France. Ka na tianao na tsy tianao zany rehefa izy no mibaiko hoe tiano atao mitondra dia tsy misy azonao atao na anohitra anao na tsy anohitra na ifidy anao na tsy ifidy na angalabato anao na tsy angalabato tsy misy dikany zany fa rehefa izy no atao hoe hitondra dia izy no apetraka eo ary misy antony nametrahana azy eo. Izany rehetrarehetra zany dia fifangaroana gropona politika, gropona mpandraharaha vitsivitsy lohan'olona vitsivitsy aty ivelany no mibaiko izany rehetrarehetra zany alohany ametrahana ilay mpitondra izay eo apetraka eo dia efa mivory izy ireo hoe izaozao avy ny zavatra ifanarahana. Ho anay aty Europa dia zao ny zavatra omena ro anay. Omenay ny vola anaovanareo campagne ou pré-campagne je sais pas quoi. Anaovanareo ny propagande dia zao ny anjarana zavatra omenareo anay. Ny anglo-saxon ihany koa dia maka ny anjarany. Zao ndray zavatra omenay anareo dia ohatran'izao zavatra asonay zao zany ny takalo omenay vola ohatran'izao anaovana campagne dia mahazo arena ohatran'izao zay arena akibon'ny tany dia manondrana zavatra ohatran'izao ianareo dia efa samy manana ny azy daholo zany. Samy maka ny azy samy manana an'le takalo. Ary zany mahatonga ny Madagasikara mahantra. Satria ny arenan'ny Madagasikara tsy navela iveloman'ny malagasy fa iveloman'ny vahiny. Ina moa ny tiana tongavana zany hoe tiako tongavana dia zao. Isika zany tsy tokony hieritreritra hoe ilay filoha no fiditsika tsy navoa azy dia ho ahongana. Ny teo samy nanongana daholo ary ireo mpanongana rehetrarehetra ireo samy mpinamana daholo, samy anatina loge anankiray daholo, samy anatina gropy anankiray daholo, samy manana roa mpihavanana daholo, izy mianakavy ireo. Zany zavatra zany dia mitovy ary ilay firenena ampahatraina anatin'ilay firenena ampahatraina tompoko dia mbola misy antokona na province anankiray safidin'izy ireo manokana mba hampahantra ny manodidina satria ampisaraka sarana le manodidina mba afaka ilalaovany ilay firenena mba ilalaovan'ilay province anankiray ireo olona aparitaka ireo ampahatraina ireo satria raha ireo voky tsy misy tsony anaovan'izy ireo an'ilay asa ataon'izy ireo zahoanan'ilay fanomezana zahoanan'ilay fananany malagasy idivizena ikomandena ny gasy tsy afaka manao zay izy raha voky izy ireo ka normal be raha mampahantra Madagasikara normal be raha misy ihany koa ny mitropinenana satria zany efa nisy foana tany aloha leo ihany no miverina efa nisy tany aloha mpitondra efa nisy ny tropinenana avy any Tuléar tsy mbola voalohany zao tsy mbola voalohany ihany koa nisy mpanonga-panjakana tsy mbola voalohany fa efa nisy nivezivezy teo ihany ka tiako tongavana dia zao araka ny teneniko teo za sady tsy pomba ny atsy ny tsy pomba ny aroa ary araka ny teneniko naveziveziko teo foana naverimberiko teo dia samy nanao famonon'olona samy nanao fanonganam-panjakana samy nanao fampahatrana ny Madagasikara samy nanao corruption daholo izay nitondra rehetrarehetra teo omeko ohatra vitsivitsy anankiray izay niainako izay niaina ny fianakavianay tany amin'ny fitondrana taloha tany amin'ny 2002 tany mbola tany Madagasikara ny tenako tamin'izany fotoana zany lany tany amin'ny 2002 lany le mpitondra teo nitondra tamin'izay ny filoha tamin'izay tsy efa iaraha mahafantatra fitondra tamin'izany fotoana zany tany dia ny fomba fiasan'izy ireo mba azahoan'izy ireo vato maro dia manao descente any ambanivohitra farany any amin'izay sisy tany zay tsy azo antsoina hoe illettré zany hoe tsy de mbola nandeha fianarana any nidiran'izy ireo voalohany indrindra mampiresaka ny lohalohany mpitondra na zany filoham-pokotany na ampanjaka satria ampanjaka no tena tiako resahana eto satria nisy fotoana nandeha
tany amin'ny fitondrana tany Fianaratsoa satria tany Fianaratsoa tamin'izany fotoana zany dia nandia tany Vangaindrano nanangana Tsangambato ry zareo avy eo Fianaratsoa. Zay no ohatra raisiko satria ano matesakana dia zay aloha ny zavatra niaina koa dia zay no resahako eto. Zavatra nisy zany zavatra tsy azo lavina zany dia zavatra tsy de noresahina tsy nisy niteny zany tao amin'ny ainao manjery rehetrarehetra na ireo mpanao politika na ireo mpanao gazety rehetrarehetra tsy nisy niresaka izany fa zavatra niainako zany lany nefa ny nahazo vato maro nahazo fanampira maro tamin'izany natezaka zany ny tondra tao Fianaratsoa tamin'izany fotoana zany rehefa tafipetraka tsara izy ireo dia dia maro ny atesaka zay novonoina ohatrany mamono akoho na ohatrany mamono moka. Nisy atesaka mandeha mietsena eny pasabaza mietsena andeha hividy couverture na hividy zavatra ampiasainy amin'ny fiainany dia tofirina bout portant maty tamin'izay fotoana zay miaramila tafika izy tamin'izay miaramila dia nitofirina à bout portant maty le olona dia narinany amin'ny fanaripako. Mbola tamin'io fotoana io any mbola atesaka ihany koa izay nosamborina tsy tafika ny manambotra azy fa dia garde du corps ny mpitondra tao Fianaratsoa tamin'izany fotoana zany garde du corps ny maka azy dia alaina amin'ilay vozon'akanjony dia asaina mihinana vaky-tavoahangy. Zany hoe vakina ilay tavoahangy dia asaina mihinana vaky-tavoahangy ilay olona dia maty dia arinany amin'ny fanaripako. Zany zavatra zany tompoko zavatra nisy fa tsy misy miresaka. Ireo olona ireo dia mbola ao anaty fitondrana hatramin'izao nisy tsy mbola voasambotra hatramin'izay ka hatramin'izao ary mbola milalao any Madagasikara amin'izao fotoana zao milalao ny gasy amin'izao fotoana zao. Zay ohatra iray. Ohatra faharoa izay niainako ihany koa mbola antesaka ihany no resahana eto. Niditra tany aminay nanafika tany an-tranonay. Nisy niditra tao an-trano miaraka amin'ny Kalashnikov. Aferiko indray garde du corps. Garde du corps sécurité fa tsy tafika, tsy gendarme, tsy maramila, tsy polisy fa sécurité no niditra tao aminay miaraka amin'ny Kalashnikov. Tsy resaka hoe avy aiza ny azahoany izy ireo Kalashnikov, avy aiza ny azahoany izy ireo arma ampiasain'olon-tsotra, avy aiza ny azahoany izy ireo alalana mampiasa arma fa dia niditra tao aminay tompoko dia nitifitra ny anadahako namany anadahako tamin'izany fotoana zany. Ny sary mbola any ny bala izay tafiditra tao fa noho ny fitahiny ilay nahary dia tsy nisy maty izy ireo dia ny sasany tratra tamin'izay sy ny namany anadahako tratra tamin'izay sy ny namany dia nalaina noentina andeha vonoina. Ny fomba famonoana izy ireo dia hoentina any amin'ny ray any amin'ny lalana masina dia asaina miazakazaka dia tifirina dia avy eo tenena hoe nitsoka na atao hoe légitime défense ny antso ny tena manam-pahefana tena izy dia ny antso moa ngambany mety efa samy mpinamana daholo manam-pahefana sy ny lohandohany ilay sécurité izay resahana dia nisy niteny hoe ajanony fa manjary manahirana raha mono reto fianakaviana anankiray reto hanahirana dia ajanony avy hatrany zay zany mba antony mba na afaka ilay avanay tamin'izay fotoana zay. Inona ny tsy nahiaviana ireo olona ireo na dia mitory aza izahay taty taorianan'izay mitory misy ny tafiditra prison fa quelques mois dia afaka. Nisy ihany koa natao nahazo affectation. Misy ihany koa nefa n'izay anisan'izay nividy izany ampanjaka zany izay tsy mbola tratra hatramin'izao mbola anisany nandory ihany koa ny chaîne locale ny Viva ny radio Viva nanisany ihany koa nandroba ny bureau ny Bianco izay mbola miparitaka mbola mibaiko somatsara ao amin'ny fitondrana amin'izao fotoana izao dia zany zavatra zany tiako hitongavana zany dia zao izany moa ny antsoina hoe tsy maty voalavo an-kibo satria ilay
olona tokony isamborona tokony alefa any amponja mbola miriaria mbola mibaiko somatsara ny Madagasikara satria mahavoavidy vola ny mpitondra mahavoavidy vola ny mpitandro filaminana mahavoavidy vola ny olona ambonimbony ao amin'ny fitondrana araka teneko teo za tsy pombany ato tsy pombany aroa samy angalako ohatra tsirairay daholo na le fitondrana taloha na le mpitondra am'izao fotoana zao satria matoa misy zany a ny opposition matoa misy zany a ny olona te hitrotra de misy zavatra tsy mety ao ka izy zavatra tsy mety zay a tokony hojerena satria raha nyteny ato hoe samy nanonga mpanjakana daholo rehetrarehetra samy tsy nisy ny fidiny vahoaka fa alabato daholo samy nanao corruption daholo samy nanao tsinety daholo a tovy samby manondrana daholo na mpitondra taloha na mpitondra am'izao fotoana zao fa tsy ny mpitondra na de ny mpitondra raha no mibaiko ireo rehetrarehetra reo tsy mpitondra fa ny manodidina azy zay tsy adino zay fa tokony manao ménage am'le manodidina ménage ny tokony atao hoe izy am'reto manodidina reto moa ny tena manimba ny fitondrako zay no nahatonga ny mpitondra rehetrarehetra zay voahongana hatrizay ka hatram'izao misy entité maromaro zay manome manampy an'ilay fitondrana am'izao fotoana zao tsy asina maso mahazo reconnaissance le olona tsy asina maso mihitsiny fa odina tsy fantatra fa avilivily eo baroboarina ao am'le fitondranao ihany raha vao zavatra tsaratsara metimety a de zahay manao an'ity fa raha vao zavatra ratsiratsy a de afindra alefa any am'ilay mpanohitra rehefa misy mpitondra na tafika na zany gendarme na zany mpitondra na zany polisy ohatra hoe voatifitra maty ny olona tsotra dia ny aratsika nahitsy zany a nisy gendarme izay maty ny olona tsotra dia village anankiray mihitsy no ravana foanana ny antony namoanana anazy so de mba misy ambadika hoe mety efa voavidy ilay toerana dia zaratsika raha nisy excuse anankiray ohatran'ity mba moanana an'ilay tanàna mba angalana ilay mpitondra eo zany zavatra zany a zavatra efa fréquent fa nisy foana zany hatrizay fa tsy vo izao nisy olona tsotra izay voatifitra vetivety de foanana vetivety de adino oksika mba hijanona am'ilay fanonganam-panjakana hoe ahongana zay tonga eo ahongana zay tonga eo forma zany tompoko efa zavatra efa nisy foana hatrizay zany adiny reo mpanao politika satria samy olona anankiray izy ireo samy antoko anankiray izy ireo na somary misaratsaraka aza misaraka fotsiny zareo mba hibaikona atsika vahoaka olona samy loge anankiray izy ireo samy fraternité anankiray na ny eny vehivavy zany na ny lehilahy tsy fanaratsy mihitsy reo fa tsy maintsy mifanampy izany zavatra zany tsy fantatsika fa itsika vahiny itsika vahoaka madinika ty no variana tsy mijery tsy manitatra ny saina am'izany zavatra zany isika ihany nefa nene no andianana voalohany ifidy azy ireo efa voafidy izy ireo isika ihany koa ny ampijaliana isika ihany koa no ampahantraina satria raha tsy mahantra sika tompoko dia tsy misy izy ireo tsy mikarama izy ireo tsy mandray vola izy ireo tsy manondrana izy ireo raha izy ireo raha isika mivoky tsy maintsy teknika izany mba atao tsy ampy sakafo ny any amin'ny sistany ampatraina ny any amin'ny sistany mba mora angalana ny arenatsika angalana ny arena izay misy any amin'ny sistany amin'ny vidiny mora de mora gratuit aza angalana anazy nefa nenge zao zavatra tsy fantatra ilay arena animbana ampahantrana ny gasy fa ino no fikisana am'le izy ireo fahantrana ireo firenena ireo villa zay mitropinenina roa efa nisy foana hatrizay ireo fanonganam-panjakana izay nisy foana mifanesesy teo de efa nisy foana hatrizay izany resaka labaty zany tsy voalohany fa efa nisy foana hatrizay ka efa nisy mbola mitoy ary mbola hitoy amin'ny manaraka efa nisy teo fa zao zavatra tiako tenenina mba ialana am'ilay fanonganam-panjakana mba ialana am'ilay raha latsaka tompoko mba tsara atsahatra ny fiatsiana ady marina fa nisy ny mpanohitra te hanohitra maninona moa raha avela iteny izy ireo liberté d'expression avela iteny de enona raha tsara misy zavatra lesoko azy raisy na enona raha tsy misy lesoko azy raisy avela ohatra ny gilet jaune ohatra ny black blocs ka tiako tenenina zany allo le liberté d'expression iteny le olona avela izy iteny mety aminao le izy de
enona tsy mety aminao le izy de ajanona fa oka lay fiatsiana ady satria mijery zany zay mijery spectacle ohatra hoe mijery télé mijery hainao manjery de manana zavatra télé zay de mba miteny zany mba manipy a raisina le izy tsara tsy misy mandray le izy tsy maninona misy aminitsika zay mpitondra mandidina fitondrana miantsiady mandrangitra ny mpanohitra zay efa te hanohitra rangitina raha tsy tianao hanohitra izy manina izy rangitina rehefa tsy tianao izy hanohitra aza rangitina ry tompoko aza rangitina hoe zao hoe ny manifestation ataonareo tsy misy dikany tsotra ny nanovana azy ny anay taloha mety be tsy tokony rangitina tompoko fa solution tadiavina misy zany olona manao opposition zany tsy olona lavitra ny mpitondra fa ao akaikiny ary olona zay manakaiky azy tena akaikiny indrindra no manao an'izany zavatra zany satria tsy maintsy ny olona ao an-tranonao anie mahita zavatra angalarinao aminao tsy ny olona ty ivelany mihitsy ny mahafantatra hoe am'izao toerana zao misy dossier sabidy am'izao toerana zao nanafenana volamena na nasinana zao de hitako ny toerana misy fa tsy maintsy ao amin'ny fianakaviananao zany hoe ray fianakaviana aminao satria ny mpitondra gouvernement zany fa mpianakavy efa fianakaviana daholo ny ao anatin'izany ao ary tokony efa mpiaro izany anatin'ny fianakaviana anankiray zany dia tsy maintsy zay miara-trano aminao no mahafantatra ny zavatra andragitananao mahafantatra ny zavatra ihinanananao androdanananao iadina aminao fa tsy ny olona ty iverana matoa zany ny zavatra ny paritaka nitsangana ny mpanohitra tsy maintsy le mpitondra tsy maintsy le manodidina mpitondra ao anatiny any no natonga izy amin'ny zavatra zany mandeha mitatitra ny amin'ny mpanohitra zany zavatra fantatra zany zavatra tsy tokony atao ambany zavatra zany fa lay manodidina anao ao no tokony diovinao zavatra anankiray ihany koa raha tsy tianao ny ongan'olona ianao ny any amin'ny sistany no mifidy ianao maro de maro satria maro anisa ny any nefa mitaraina fanoana ny any nefa mitaraina zay zavatra tokony atao voalohany tompoko ampanginana le vavan'ny mpanohitra dia midina anao any amin'ny sistany midina anao any amin'ny province ampanginina aingana ny vavany ampidinina aingana ny vidiny sakafo fa tsy hoe niatsy ny fidy anao ry tsy jerevanao fa ny ao voatany no menao cantine fa ny any amin'ny sistany any mbola misy midangana de midangana le vidim-bary fa tsy misy mianaramaso tsy misy mijery any tsy misy maharamaso an'izay any ny tokony andehanana voalohany ialana am'izay firotrahany olona hoe mitrotra any tokony alehanao voalohany ampidinao ny sakafo ampidinao vidiny zay zavatra ilaina andavanandro manao geste anao atao de midina any aloha de atao zay endrikendrika raha izay mba hidiny le vavan'le olona zara ny ara misy an'izay zay angambany ny zavatra tokony atao mba hialana am'ilay raha latsaka hialana am'ilay grevy isanandro le raha latsaka isanandro isika vahoakany isika olo-tsotrany maty adino aiza daholo zao le fatin'olona tany amin'ny 2002 2009 2000 tsy fantatra tsony aiza zao reny adino izy reny rehefa avy eo manao sous forme hoe andeha hilahatra andeha hanome voninkazo geste zany teknika tsy misy raha iny aniny fatiniavanao maty eny kitioany niavany fa raha niavany kitianao azafady tompoko fa tsy moramora zany mihitsy no tsy moramora mihitsy no andefasany anao any prison fa tsy prison ny andehananao fa tonga de maso solony maso kitio niavany anefa tsy vita mora zany fa raha niavanao tsotra tsy misy dikany aminy zany tsy misy dikany ka zay zavatra zay mba hialana am'izay dia aleo mena sakafo ny olona rehefa voky izy tsy grevy tsy anao grevy tsy lavaniny aminao zany na afaka hitondra eo anao na hitondra anao afaka 5 taona mety mbola olany ianao afaka 10 taona mety mbola ilany ianao am'izay fotoana zay raha ianao teknika anakombona vavan'ilay olona zavatra anakombona ny vavan'ilay olona dia ny ahitany asa ny nanany sakafo mampiakanjo azy zay ihany zavatra ilay fa raha tsisy zay tompoko de mbola ny eo foana ny iverina na aongana io tompoko de mbola ilaina ongana ihany hanongana ny olona hitondra eo ilaina petraka ao de mbola hanongana de zay foana zany de ho ritra ny malagasy am'izay fotoana zay satra mity toerana ny tsoamponenana avy any atoelea tsy misy mpitondra avy ao tsy misy lohandohany avy ao mba hijery ny vahoaka ao aminy
mety tianao izy fa tsy afaka satria mahazo-baiko avy any ambony. Na tsy te hiraraha mihitsy satria raha izy hetsika tsy mahazo vola ntsony izy dia ahoana ny vady aman-janany sy ny fianakaviany tsy aka zay riska zay izy. Ny aty ivelany ange mpitondra Macron zao efa nanolo na premier ministre na ministre efa nisoloana impiry efa nisy tsy mahamenatra ange tsy mamizaka manolo foana ary io raha vao ny olona avy aty ivelany zany zay olona efa manampahaizana izay olona efa manana ny tony ihany foana anao alefanao any Madagasikara anao tsy maintsy miverina foana an'io manampahaizana ny gasy marobe ny gasy io manampahaizana fa tsy ny olona avy aty ivelany ary avelao ny olona rehefa mba mampandroso any Madagasikara dia mba apetraka itondra fa tsy hoe rehefa mampandrosondroso faritany anankiray ilay olona apetraka anareo ministra apetraka ampandrosony faritany misy azy dia tonga dia ongana aingana zay ilay teneniko teo hoe ampahantraina satria raha tsy mahantra anao tsy mahazo vola izy ireo tsy mahazo vola avy any amin'ny baiko azy satria ny aty ivelany no mijery mametraka ministra anankiray ilay ministra anankiray mety manampy ny faritany dia mijery na aty ivelany ahoana ty iny ty ministra sainao mitondra aty fa ohatrany hafahafa izy zany ohatrany diso manampy loatra izy zany ohatrany diso mijery loatrany faritany misy azy izy zany manjary tsisy moyen zahoana an'ilay arena misy amin'ity faritany ty tsy mety aminay ty fa ataovy aingana zay ialany zany zavatra nisy teo izay tena mahay mitondra ilain'le olona aongana dia zay ilay atao hoe didy jadona nisy hatr'izay ka hatramin'izao ilay filohatra ny tsy hitatsika miteny fa le manodidina azy no miteny zany hoe tsy avela iresaka amin'olona ty ivelany zany le filoha tsy avela iresaka amin'le olona manampy azy ilay filoha fa hoan izy mianakafo kely ao dia raha misy zavatra tsy mety dia izy mianakafo kely ao no miteny amin'ilay toerany filoha izy mianakafo kely ao no miteny voalohany au lieu de le filoha ny iteny zavatra tokony ho teneny satria izy ny filoha izy ny mitatana izy ny tokony teny izy tsy asaina miteny tsy avela miteny ny tiana itenenina dia raha androdana ihany tompoko dia aleo mba olo-kafa mihitsiny aleo mba atoko hafa mihitsiny aleo mba olona zay tsy fantatra mihitsy zay tsy mbola nivazavaza teo no hitondra fa raha mbola anareo mianakavy ihany tompoko dia tsy voatra Madagasikara fa vao mainka hiahatra ny firenena Afrika taorian'ny Madagasikara efa lasa aloha daholo Madagasikara rery ihany no mipetraka eo satria ny eo ihany no miverina eo mitondra ny anankiray dia nefa samy mpinamana daholo dia rodana dia izy ny eo dia avy eo iny mandrodana iny mbola hiverina handrodana eo dia hitendray hoe tsy mety aminay ity satria nao tsy meny feon'ny vahoaka satria nefany nanao ohatr'izay ihany izy nanala an'ilay mpitondra teo tsy meny feon'ny vahoaka ianao manao corruption anao fa alohanao esorina fa zay tsy manao corruption nefa nanao corruption ihany ny aviany teo autoproclamation nanomboka tany amin'ny fahampanjaka tsy nisy olona novidiny vahoaka fa samy nividy ny tenany samy nametraka ny tenany teo samy napetraka ny vazaha rehetrarehetra samy napetraka ny vahiny tsy nisy olona afaka miteny tompoko hoe nividiny vahoaka malagasy 100% tsy nisy na ny iray matoa miverimberina zao rehetrarehetra zao dia olona andy tsy olona Madagasikara fa olona aty ivelany no mibaiko nalao jouer aux échecs izy ireo ty zany ohatrany tsy metimety fa isoritany dia aloha afindra ndray ty ohatrany anidinidina kely le arena kibony tany azy tsy tamin'ity vanim-potoana ray ity fa tsy mety fa aloha esorina ary zao tsy hoe frantsay rery manao an'izany fa samy mitondra teo nisy fitondrana ke teo nanakaiky kokoa ny Allemagne nisy fitondrana teo nanakaiky kokoa ny Amerika nanakaiky ny Anglisy nanakaiky ny France nanakaiky ny Afrika fa raha vao tsy mety amin'izy ireo ny arena azon'izy ireo tsy mety amin'izy ireo fibaikoana ohatrany hoe ny olona manakaiky ny France zao tsy mety izy raha ohatra ka miala kely aminy ianao ka manome vahana ny anglo-saxon tsy mety aminy ary ny européen tsy mety hitady moyen rehetra androdanana anao ametrany ny olona zay voabaikony ny olona nametraka anao teo kosa indray amin'ny anglo-saxon kosa indray zay nametraka anao teo ka mandeha kosa anao mandeha manakaikaiky kokoa ny France frantsay tsy mety aminy fa tsy mety hitady moyen ihany izy hibaiko anao dia ataondolo kosa le moyen rehetra androdanana an'iny dia alefa ny fitaovam-piadiana omena
atakalo harena kibony taky omenay fitaovam-piadiana ohatran'izao de andefasana bois de rose volamena, andefasana vary zavatra ohatran'izany nefa le malagasy am'izany le fitaovam-piadiana toy inona moa amonony ny fianakaviana non tsy fianakaviana vonony amin'iny fa gasy roatra zany misy mahatsapa hoe tsy mety zavatra ty fa mba hitrotra kely zay mba hitendry ko de iny alefa eo de automatiquement anao midina automatiquement anao mangina izany zavatra zany dia ny vahiny ihany no mibaiko ny rehetrarehetra mamboly vary zao malagasy maninona moa Madagasikara manafatra vary aty ivelany efa vazaha fantatra tsara ny vazaha fa tsy zany foto-tsakafony tsy foto-tsakafony vazaha mihitsy zany vary zany tsy mihinana an'izany izy ka mba mihinam-bary une fois par mois zay ngamba ny ovidiny fa ny vary zay afarana avy aty ivelany izy mividy an'ireny fa le vazaha fa le gasy mipetraka aty ivelany no mividy an'ireny tsy raha iny reny satria le gasy mipetraka aty ivelany mividy an'le vary mampiditra vola ao amin'ny firenena vazaha zay hipetrahany iny gasy iny aty ivelany no hoanin'izy ireo nefa izy ireo manana tanimbary nefa izy ireo manana tatsaha maro de maro nefa zany vary zany de ny Amerika no miaina am'izany any Amerika ny omby any Comore volamena ny Dubai ny bois de rose any Chine rehetrarehetra ny vehivavy gasy any amin'ny pays arabe miasa izy ireo nefany azahoan'le mampiditra tombotsoa an'le pays anankiray zay zadiny fa tsy ny fananany Madagasikara irery ihany no lalaovan'ny vazaha tompoko ary tsy ny Européenne na ny Anglisy na ny rehetrarehetra mihitsy rehefa Caucasiana rehetrarehetra samy milalao Madagasikara daholo ary tsy malagasy tsy ny harenany rery ihany fa nany gasy olombelona biby fiompy zava-boarin'ny malagasy rehetrarehetra de vahiny daholo milalao azy vahiny milalao ny gasy zaza gasy aolana fa zany manolana azy zaza tsy ampitoana na zany lehilahy na za vehivavy ny vehivavy gasy mandeha miasa any amin'ny tany arabo atao esclavage vehivavy gasy mandeha any Chine bois de rose ny gasy aloha bois de belle bois de rose rehetrarehetra efa any Chine daholo plus ny vehivavy gasy mbola mandeha any koa dia isika gasy ihany afaka anarina an'izay fa isika lalaovan'ny vahiny isika lalaovan'ny vazaha tsy maintsy isika gasy ihany no anarina an'izay satria ny isika Madagasikara izay mana tsaratsara zavatra finoana toy ny tompovavy Nadine Ramarsson nanao zavatra tsara mafinaritra atao Madagasikara izy am'izao de misy teny ve hoe accident non tsy accident fa de isika samysika ihany namono azy ny olona zay manampinampy any Madagasikara ampidirina any amponja ny olona zay mba miteny marina ampidirina any amponja nefa ny olona tokony miditra any amponja mbola miriry any mbola ao ary mbola mibaiko any Madagasikara ny olona tokony miditra ao amponja manao sarotsarony any amponja fotsiny fa sady manana garde de corps afaka mampiditra vehivavy manao fety manana parabole manana canal satellite manana zavatra tsy misy zavatra manjary tompoko Madagasikara olombitsy no mibaiko ny Madagasikara ary vahiny vitsy no mibaiko ilay olombitsy mibaiko ny malagasy vahoaka gasy manjary lava loatra fa zay zany lesany tiako tenenina dia le teo ihany no teo oka tsy misy zavatra vaovao zany tsy misy nouveauté zany eto ambony tany tsy misy nouveauté zany ao Madagasikara nanomboka tany amin'ny fahampanjaka efa tsy nisy ny fidin'olona fa tsy nisy ny fidiny gasy zany nitondratondra teo amin'ny mpanjaka tsy nisy ny fidy zany fa nanao nametraka na mpanjaka anazy teo fotsiny fa zany nametraka anazy teo nandeha ny président zay filoha nandeha teo tsy nisy ny fidin'olona fa nangalabato daholo ary nanao corruption daholo namon'olona daholo koa ary vazaha ihany no mametraka azy na zany russe na zany allemand na zany américain na zany africain na zany frantsay na zany anglisy
fa zany anaran'izay na zany sonova zany anaran'izay ino ihany tompoko no nametraka anao teo ino no niantoka ny campagne nataonao propagande nataonao nanome volanao satria raha ianao lany ataoko izay alany anao rehetrarehetra dia ohatra zao ny zavatra ho ataonao ny arena omena ianao ohatra zao dia izay zavatra zay fa zaha no mibaiko mametraka ny filoha mipetraka eo ary ny filoha petraka eo efa voabaiko efa fantany zavatra ho ataony tsy maintsy ampahantraina tsy maintsy atao ambany faran'izay ambany ny sandany vola mba hafahany izy ireo miaina hafahany izy ireo manondrana ka maranana azy oka mba samy anjinika aza manaiky ho ampidin'olona aza manaiky ho alefan'olona an-dalambe zany aza manaiky ho alatsakan'olona raha zany fa avelao ny olona iteny liberté d'expression avelao izy aneho ny heviny rehefa mitroatra izy zay vao mitsangana ny mpitandro filaminana manambotra fa tsy ampiasa balle réelle na farafaratsy ny babombe lacrymogène na zavatra ohatran'izay no ampiasaina fa tonga dia aza mampiasa balle réelle avetrany zany fa gasy mitovy amintsika ihany enge io e gasy mitovy amintsika samy gasitsika tokony samy fampitsinjo fa tsy fa zany hoe mino fa reny mpitandro filaminana mitifitra reny any baiko ny azony izy tsy mety aminazy any hamono gasy mitovy aminy fa baiko ny azony dia tsy hitany atao satria izy koa mba mitsinjo ny fianakaviany avy amin'le baiko azy no mampisakafo ny fianakaviany ka tsy hitany samy tsy tokony hifanomezana tsiny na lay mitifitra na lay voatifitra satria samy victime daholo satria ilay any ambony no mibaiko ny aty ambany ka zay mahasaritra an'le izy zay aloha ny olona iteny avy alao ry zareo iteny anao tatitra zay tian'izy ireo atao fa zavatra tsotra ny alana amin'izany avelao izy anao tatitra zay tiany atao avelao izy tatatata raha itiany mitatatata misy mieno izy tant mieux tsisy mieno izy tant pis pour eux lava loatra fa zay le izy dia isorana nanaraka hatraamboalohany ka hatrafarany atsipiny tady any amin'izay hendry zay tsara raisina zay ratsy tsy raisina fa isorana nanaraka hatraamboalohany ka hatrafarany manome mametraka ny veloma mandram-piona tompo